Fampatia Ivana Kelia, Juan Ralasia na Bavia, Awan Tumpo. Fala mera batsika rehetra tompoko, izay panaraka ny pejy mitsanganaka miazava. Mankasitraka anao manaraka hatrany ny pejy. Misy fampatsia ivana vitsivitsy reto ho an'ny ralasy anabavy ao amin'ny tompo. Fatelo, reto tananao reto atolory ny filazantsara. Arany tananao ankavanana no manafitohana anao, dia tapao izy ary ariho afaka aminao. Famasoanao na dia very aza ny momba ny tenanao, fa tsy ny tenanao rehetra no very any amin'ny ela. Aleo izany tsika mitandrina mihitsy, satria io tananao io any le tanana mikapoka, le tanana mamono olona, io tananao io any le tanana manao masturbation. Nefa ny tsarovy, io tananao io tokony hametra tanana ho an'ny marary ary anao fagagana maro. Fa efatra, ny vavanao sy ny lelanao atolory ho amin'ny filazantsara. Mony loharano va mamoaka rano mamy sy rano mangidy eo amin'ny vava iray ihany. Eritrereto hoe io vava io ihany io no manevateva olona, io no maniratsira olona, io no manozona olona sy manameloka olona, nefa ny afaka hitondra fiderana mahafinaritra an'Andriamanitra. Tadio, io vava izay manozon'olona io afaka hita olona, afaka androaka devoly. Andaontsika tsy hatsara velatsi eo anatrehan'Andriamanitra. Sorato eo amin'ny kommentaira hoe 100 isanjato ho an'i Jesosy. Ndaontsika ianao hoe 50 isanjato na 80 isanjato an'i Jesosy. Fandaontsika ianao hoe 100 isanjato ho an'i Jesosy. Tahaka an'i Jesosy anie 100 isanjato ho antsika teo amin'ny hazo fijaliana. Raha mbola tsy abonné amin'ny pejy ianao dia manasa anao isabonné amin'ny pejy satria isan-kerinandro izahay dia mamoaka vidéo tahaka izao, dia manome fotoana antsika amin'ny herinandro any. Veloma tompoko.